Mampignatragnatra za atao aty, indrindrandrindra anao le mankafy. Henoko adesagna le fa mandihy, na de reraka za makasy. Yes! Misy bomba be sy karaoke party. Efa misokatra ho antsika ny fisoratana agnarana, tsy aiza zany fa ao amin'ny CFJS, quatrième étage, amin'ny Greening. Ka nohan'ny misy bomba be moa zany, manomboka 18 ans à 35 ans dia efa manjary misoratra agnarana anao. Ke ho an'ny karaoke koa, kôfa anao 14 ans na jusqu'à 35 ans fa manjary ndraiky koa. Ke ny loko moa zany e, maro be e, maro loatra be. Ke mitongava anao e. Ya. Ke ny casting sy éliminatoire amin'ny 10 décembre ho avy zao, tsy akaiza fô amin'ny Espace Royal Ampasimazava. Ke ny demi-finale amin'izay amin'ny 23 décembre, mbola koa ihany koa. Ya, ka ny finale moa zany amin'ny 30 décembre ndraiky. Ke mitongava maro antsika jiaby e, anao koa mahatsapa tegna fa bomba, tongava anao. Ya, na ho anao zay tsara feo io, tongava anao, tsy anigneno anao raha io. Yes! Adoso ambanimbany.